Toy izao indray havana ny teny zaraina izay omena antsika anio. Hiaina ny herin'Andriamanitra ianao olon'i Kristy. Hahita vokatra mivaingana avy amin'ny finoana an'i Kristy ianao sady hanam-pahasahiana hizara izany mba hinoan'ny hafa koa. Araka ny voasoratra ao amin'ny Filazantsaran'i Jaona toko faha-19 andininy faha-35 amin'ny anaran'i Jesoa hoe, Ary ilay nahita dia vavolombelona manambara, ary marina ny fanambarany, ary fantany fa milaza ny marina izy mba hinoanareo koa. Sady ifampaherezana e! Araka ny voasoratra ao amin'ny Korintianina faharoa toko fahadimy andininy faha-12 amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Tsy midera teny indray aminareo izahay, fa manome anareo izay ho reharehanareo ny aminay. Mba hisy havalinareo izay mirehareha ny amin'ny seho ihany, fa tsy amin'ny fo. Miomàna hahita sy hizara fitahiana e! Vavaka isika. Ray ô, tsapako fa vanim-potoana hisandratan'ny voninahitrao izao. Raiso ho Anao ny ho avinay. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona avy any Nazareta. Amen. Mandra-pihaona tompoko ô!